Vahoaka malagasy rehetra zany a manaraka na amin'ny radio na amin'ny télé na amin'ny page ny Siteny Randrianasoloniaiko zany. Manaraka an'izany koa, misaotra anareo mpanao gazety a nanaiky ny fanasana. Inona moa ny antony nahatonga anay a ny antso anareo mpanao gazety? Ny antony, tompoko, dia fanatanterahana ny lalàna lalàm-panorenana mahalehibe ny mpanohatra, dia ny antso ny gouvernemanta mba hanao lahadinika ny fanoherana eo anivon'ny antenimieram-pirenena momba ny raharaha sosialy izay iainany vahoaka rehetra eto Madagasikara, indrindra indrindra fa ny problema ara-tsosialy zay iainantsika mponina eto Antananarivo. Araka ny andininy fa ao amin'ny lalam-panorenana 102 dia manana an'izay lahadinika ny mpanohitra zay ny avy amin'ny fanoherana, 3 andro amin'ny volana voalohany, 3 andro amin'ny volana faharoa zany, ary 1 andro iny no atao. De niantso izahay ny ministra anakenina teo satria ny zava-misy am'izao fotoana zao dia fisian'ny probleman'ny rano, probleman'ny jiro, probleman'ny fandriampahalemana, ary koa probleman'ny lalana. Izay indrindra, tompoko, no niantsona ny minisitry ny rano, niantsona ny minisitry ny angovo, niantsona manokana koa ny minisitry ny travaux publics, ary niantsonay koa ireo ministera avy amin'ny force zany izy telo mirahalahy mianaka amin'ny resaka tsy fandriampahalemana izany. Fa maninona zareo nantsoina? Nantsoina satria mba hitaterana amin'zareo ireo fahoriana sy fijaliana afitsoky ny délestage, tsy fandriampahalemana, afitsoky ny tsy fisiana rano eto Antananarivo, mba hahafahana manontany an'ireo ministera reo inona marina ny tena vahaolana, fa tsy andeha resaka politika, tsy atao valiteny politika le izy. Ary zay indrindra no niantsona an'ireo inona moa ty, niantsona ny ministera zany, ireo ministra reo. Mazava ho azy koa mba hahafahana mahazo valiteny hoe inona le vahaolana hoentinareo, dia hafiriana no hanatanterahana an'izany. Ka dia atombotsika amin'ny valiteny zay nomen'ny minisitry ny rano zany le iza sy fanontaniana napetraka. Ny zava-misy aloha eto am-panombohana dia fantatra nandritra an'io fotoana nihaona tamin'ny ireo ministra anakiainareo izy mirahalahy mianaka fa manerana ny Madagasikara ny probleman'ny rano. Izaho manokana, i Siteny Randrianasoloniaiko, nanao miavatory iny, de nitety any Madagasikara, efa niteny an'io aho na talohany propagandy na nandritra ny propagandy, ary fefa nambarako fa ato ato de hanana problème rano koa na Antananarivo. Ny antony, tompoko, de zao: izany Jean Laborde zany no nanao lac artificiel nanome rano atsika tamin'ny taona fefa ela be, tamy 1947 izay no tenenin'ny ministra tao koa. Izany no nanao an'io lac artificiel io nanome rano ny Antananarivo. Ny olana nefa am'izao fotoana izao dia. Tsy ampy, nambaran'ny minisitra tao, tsy ampy ny famatsiana an'ilay rano. Manan'olana koa ry zareo amin'ny fampidirana azy amin'ny château d'eau rehetra eto Antananarivo. Manan'olana koa izy amin'ny distribution izay alefa manerana ny trano izay misy antsika izany. Fa ny zavatra tiako ambara dia rehefa nanontaniana ny minisitry ny rano mety oviana ny vahaolany na solution izay mba ho entiny hamahana an'io inona moa ty rano eto Madagasikara io, satria raha ny zavatra niteneny de zao, manana olana any amin'ny 100 000 mètre cube par jour i Antananarivo. Ny olana misy anefa, ozy izy, dia betsaka am'ireo château d'eau reo miankina amin'ny Jirama, miankina amin'ny électricité, de zay aloha ny asa tsy maintsy ataony zareo. Ny olana faharoa koa, ozy izy, dia fampiakarana ny rano ao amin'ny château d'eau koa dia fananany zareo olana koa, na tsy miankina amin'ny électricité, satria avy eo amin'ny source fa alainy camion am'izao fotoana izao hitaterana manerana ny tanànany Antananarivo. Ny olana fahatelo, tompoko, raha ohatran'izao izy ny tuyau manao distribution, de mety ohatran'izao fotsiny sisa tavelany, de tsy maintsy ho soloana ny tuyau rehetra manerana Madagasikara, manerana ny tanàna Antananarivo. Fa ny olana de zao, mety tuyau ho soloina io fa efa misy trano daholo eo ambonin'ireo, ka dia hanahirana, hoy izy, no nanaovana an'izany. De nanontany zay, inona ary ny vahaolana, inona ny vahaolana hoentinao, minisitry ny rano? De ny vahaolana noentiny tamin'izay fotoana izay dia tsy maintsy, averiko tsara, mihaino tsara atsika vahoaka malagasy, ny vahaolana noentiny de zao: tsy maintsy ampiasa camion hitaterana any rano any amin'ny quartier io. Tsy maintsy atao io zavatra io mandritra ny hafiriana ity olan'ny fitaterana camion ty? Raha ny zavatra nomeny minisitry ny rano dia any ho any amy 2026 any zay vao tapitra ny fitaterana an'io rano amy camion io any ho any zany vao, raha mandeha tsara ozy izy ny appel d'offre rehetra, raha mipetraka ny mpamatsy vola, raha ampitsa mandeha daholo ny zavatra atao rehetra, farafahamalakiny dia any amy 2026. Ry vahoaka malagasy, ry mponina eto Antananarivo, any ho any amy 2026 zany isika zay vao afaka manokatra robinet ny mponina rehetra manerana ny zay manan'olana amin'ny resaka rano zany. Manaraky ny zany, vahaolana atao koa dia anao resaka forage any amy 40 mètres na 60 mètres, re nappe faharoa no alaina mba ho rano madio izy mba ahafahana mamatsy rano eny amin'ny quartier zany. Zay koa ny ezaka zay hamahana ny olana io. Fa ny tena vahaolana omena zany tsy de haiko sy loatra moa anaran'ity tanàna ty, Amoronakona any zany no vahaolana anankiray ngeza be zay ataon'ny fanjakana no lazainy minisitry ny rano. Dia Ambohitsimanjaka koa any koa vahaolana faharoa, rehefa vita zany ireo source ngeza anankiroa zay atao reo de ho atsaraina koa ny fitondrana azy any amy château d'eau rehetra. Rehefa vita zay de zay vao mandeha any amin'ny. Inona moa anarany any an-tokantranontsika tsirairay avy de any ho any amy 2026 any zany vao vita izay zavatra zay. Zavatra anankiray tsy maintsy holazaiko eto androany dia nanontany amy minisitry ny rano aho. Araka fantatsika fa any amy sud moa misy an'ity tetikasy ty. Nanontany amy filoham-pirenena aho tamin'ny débat nataonay sy andriamatoa Andry Nirina Rajoelina, manahoana hoa le rano any amy sud? De niteny ny filoham-pirenena tam'izay fa efa vita, efa misotso rano ny any. Ambarako amy vahoaka malagasy, tsy marina tompoko, miala tsiny, miala fontsy, fa tsy marina tompoko, tsy vita le izy. Io ny sary nalaina fa 2 jours zany io sary io zany nalaina fa 2 andro io nakanan'io sary io, tsy vita le izy. Ny zava-misy anefa, maninona miteny am'ity le zavatra vola fa misy io? Hitatsika plaque io miteny hoe vola fa misy, tuyau fefa ao reo, le tuyau fefa ao, de rano fefa eo, tsy hitako tsony inona no andrasana. Fa tenenina nambaran'ny ministra tao moa, valiteny politika, tsy io ndray ny tuyau ampiasainy e, tsy fantatra tsony. Fantatro hoe fa tokony ho vita le izy. Ambarako amy vahoaka malagasy ho atsika any atsimo zany fa tsy maintsy hiezaka ny fitondram-panjakana am'ty hetsika zay nataony solombavam-bahoaka ty zany momba an'io problème ny rano. Idirantsika koa resaka Jirama ity koa aloha, tena problème be eto amy firenena. Voalohany indrindra, nangataka ny tenanay tamin'ny andriamatoa ministra satria rehefa ny mpanjifa, ny malagasy zany no tara ny fandoavany facture zany dia sazina 5% izy, de ho sazina 5% isam-bolana. Rehefa ny Jirama manao zavatra tsy mety, mandoro ny manao délestage, may be de be fitaovana may, tsisy resaka olana, tsy voasazy ny Jirama. Ka nangataka izahay solombavam-bahoaka tao, fangatahany nataonay de tsotra: andriamatoa ministra, mba teneno DG-nao asoriny ty resaka, inona moa anarany ty resaka pénalité ty mba tsy atao mivoaka malagasy fa produit fefa ratsy ty no hanovana pénalité io. De izy moa ny teny hoe mbola ho hita eo nanovana an'izany, fa tsy rariny ho atsika vahoaka malagasy, tsy rariny raha zao etany Jirama eto a Madagasikara zao ny zavatra atao ao zay. Fahatelo faharoa manaraka ny problème-ny Jirama zany dia manan'olana lehibe isika eto Antananarivo zany. Raha ny zavatra nolazaina de hydraulique sy thermique zany ny famokarana ny jiro eto. Ny hydraulique dia manome fitambarana hydraulique miasa eto zany Andekaleka na Farantsa sy ny sisa, de any amin'ny 190 mégawatt zany, 190 mégawatt. Ny thermique dia any amin'ny 7 mégawatt. Ny zavatra misy anefany am'izao fotoana izao dia tsisy orana zany eto a Madagasikara. Dia raha ny filana vahoaka ny Antananarivo dia any amin'ny 250 mégawatt, nefany raha ny fitambarany zavatra ny teneniko teo reo 187 mégawatt, dika zay any amy 70 mégawatt ny gap zay. Ny antony nahatonga any zareo nanao aniny resaka, inona moa anaranyity nampandehan'ireo milina zay ngeza be nandanitsika vola zany izy. Zavatra nyteneniko tao vahoaka malagasy reny mila mivavaka amin'Andriamanitra atsika mba mangataka ze na musulman io na chrétien na inona finotsika mba handeha io orana io fa. Ho faty eto tsika mianakavy raha tsisy orana satria ny dépense-n'io, tompoko lahy sy tompoko vavy, dia any amin'ny 25 milliards d'ariary any ny hampihenana ny délestage. Tsy ho foana akory ny délestage fa miezaka ry zareo hitatitra an'io gasoil avy any Tamatavy de ampandefa any mille eo. Dépense ao anatin'izay de any amin'ny 25 milliards d'ariary, ka raha mbo hisy 2 volana de any amin'ny 50 milliards d'ariary. Zay no nitenenany Siteny Randrianasoloniaiko hoe tsy ho zakany kitapom-bolam-panjakana ity famahana vahaolany délestage ty raha ohatra ka tsy misy izany ny orana. Inona ny vahaolana omeny zareo? Ny vahaolana ny teneny zareo omena dia fametrahana panneau solaire. Panneau solaire any ho any amin'ny 250 mégawatt any, fa 150 apetraka eto Antananarivo raha ohatra ka tena tsy misy orana, mba reny zany no alefa, de 100 zany ho zaraina manerana ny district maromaro. Fa ny tena vahaolana, rehefa nanontaniana ny ministra, dia io Sahofika sy Volobe, fa ny tenenin'andriamatoa ministra fa ny appel d'offre mety any amin'ny 2025 any na 2026, travaux, durée de travaux mety ho any amin'ny, tsy fantatra, any amin'ny 5 ans any, 7 taona zany voavoava tanteraka ny problème ny jiro, ny électricité eto Madagasikara izany. Resaka nantanina azy koa, oviana le groupe anaky fito zay manana hery natanjaka 105 mégawatt no tonga eto Madagasikara? De nanambara ny ministra tam'izany fa efatra no tonga any amy mois de mars, any amy mois de mars, fa ny roa de mbola hoelahoela zay vo tonga any amy fin, any amy volana juin any 2025 koa no tonga zany ny faharoa. Nambarany monsieur le ministre fa izy anaky fito dia hoentina eto Antananarivo. Dikan'izay diso le lazain'ny filoham-pirenena fa omenany Tamatavy ny groupe anakiroa. Diso, tompoko, iny teknika tsy ny raha resaka teknika fa ampy le ao Tamatavy de anampiana any ina moa anarany ty Taninarivo zany io groupe 105 mégawatt io. Zava-misy am'izao fotoana zao zany raha nytany ay ianareo inona ny tena vahaolana maharitra homena any vahoaka malagasy rehetra, de ny teniny monsieur le ministre mety hijery any resaka gaz masoandro production masoandro hydraulique, de ampianana resaka thermique, satria problème eto Madagasikara dia fantatsika tsara fa problème production lafo zany le production, nefa amidy mora le izy. Zay zany ny amin'ny jiro zany. Fa hiditra koa tsika ny amin'ny dikan'izay zany délestage zany dia tsy maintsy hisy foana zany ny délestage, fa hihena zany. Fa raha ho foana io dia rehefa mitay Andriamanitra ao ambony, mandotraka ny orana, de zay le izy. Resaka rano zany, resaka lalana, azafady indrindra re tompoko. Fantatra zany fa manerana Madagasikara tena potika tanteraka, potika zany ny lalana manerana Madagasikara. Tsy de nisy fanamboarana zany ny lalana rehetra teto Madagasikara. Nolazain'ny ministra moa ny lalana eto Madagasikara dia 30 kilometatra, fa ny route nationale izy de eo amy 12 000 kilometatra eo. Potika tanteraka le izy. Ka raha potika tanteraka le izy de zao no teny nanontaniana ministra: ovina tonga de tenena, ovina vita io lalana io? Satria le lalana ane lasa mampiakatra vidim-piainana e, mampiakatra vidim-piainana le izy, satria ela loatra le tomobile eny an-dalana eny de mitombo ny gasoil, miakatra ny vidin'ny pièce, miakatra ny vidin'ny taxi brousse izany rehetra zany. Me. hita any anatin'ny vilanin'ny Malagasy. De zao ny valinteny nataony, 2 taona eo ho eo zay vao vita ozy izy zay. Ry vahoaka malagasy a, 2 taona zany tsika vo hanana lalana tsara, vo vita tanteraka ny lalana rehetra. De nanontany aho hoe aiza daholo no vola anamboarana an'io? De reto daholo a ny olona afaka teneniny hoe tsy olona moa zany fa ny source, ny vola mety ahafahana mamboatra an'izay lalana rehetra zay a: Banque mondiale a, BAD a, BEI a, BDA. Dia le fantatsika iny fonds routier iny a, de RPI zany. Reo zany ozy izy a ny source mba ahafahantsika mamboatra an'ireo lalana ireo. Fa ny zava-misy a amin'ity fonds routier ty a, de nangataka aho satria novain'ingahy Rajoelina manko izy io, ary zay namotika an'io lalana. Décision kely fotsiny namotehana ny lalana, novainy io zavatra io, lasa nataony investissement le izy a raha tokony entretien zany. De zay mahatonga tsy misy fikojakodrana ny lalana manera Madagasikara, satria misy trosa pétrolier sy ny trosatsika amin'ny fonds routier ty zany a mifampiditra ao. Fa za tsy te hiditra resaka teknika, fa zao zavatra ataoko zao, ataoko mba ahazahoany Malagasy rehetra azy. Ny zava-misy, tompoko, de zao: ny teniny monsieur le ministre fa ny volatsika am'izao fotoana zao izy ny total dia 950 milliards d'ariary zay ny total, fa ny vola azo izy de 432 milliards d'ariary. Ny trosa mbola any dia eo amin'ny 517 milliards d'ariary mahery kely eo zay zany. Le izy mahatezitra ihany fa manana an'izany 432 milliards d'ariary zany hoe mbola potika ny RN2, potika ny RN7, etretretretra, fa ny zavatra ny RN4, RN5. Fa ny zavatra misy zany a, nareo manao kitoto ka fa 6 taona misy vola io, hatramin'ny androany misy vola io, afaka ampitso misy vola io, amin'ny afaka 2 taona misy vola io a, tapitra ny mandany Rajoely misy vola io, fa tsy le lalana tsy vita. Zavatra nisy, tompoko, dia rehefa nandeha le izy a, dia nanome toky ny ministera fa iny RN7 iny zany a de mananikanika any amin'ny 2 ans any a zay vao vita tanteraka ho izy lozy zany a, 2 ans zany tsika vo a. De iny RN2 iny a mananikanika any amin'ny 18 mois any a zay vao vita koa ny RN2 zany, satria tsy haiko moa le excuse nataony teo a, fa be de be zavatra nolazainy. De mazava ho azy a fa reny lalana makany amy Mazenga sy Diego reny koa fa efa manomboka ozy izy ny asa. Fa ny olana de zao: rehefa nihainona tsara, monsieur le ministre, miakina amy Banque mondiale miaraka amy partenaire financier daholo ny zavatra rehetra zay mandeha. Fa raha tena jerena koa nefa ny réalité, les lettres d'intention nalefany madame la ministre sy ny gouverneur ny banque centrale mifanohitra amy zavatra teneniny, ka eo tsika no mijery a ao anatin'izay zavatra zay. Tahaka an'izay koa resaka Jirama, ny teny andriamatoa ministra fa zay aloha vaovao mahafaly avy amitsika vahoaka malagasy a, dia tsy ampiakarina mandritra nyity mandany Rajoely ty zany a, ngay Rajoely ty zany a, ny facture ny Jirama. Fa tsy zany zavatra misy any amy Banque mondiale a. Ny engagement nataony madame la ministre sy ny engagement nataony iza moa anarany iny, gouverneur ny banque centrale, fa eo tsika mahita azy fa efa nanambara monsieur le ministre fa reny haute tension sy moyenne tension reny ihany no ampiakarina, fa ny an'ny résidentiel izy a tsy ampiakarina. De eo moa tsika mahita an'izay zavatra zay. Fa iverina ao a amin'ny lalana zany a, ny teneniny monsieur le ministre koa moa iny RN2 iny, teneny koa fa efa nyteny andre ingay Andry Nirina Rajoelina, ny teny hoe isika tsy ahena le dépense fanamboarana ny lalana avy atya la ino anaran'iny autoroute. Lafo izy raha amboarina avy aty Antananarivo makany Atamatavy, satria ny fitaovana rehetra ampiasaina am'izany re, tompoko. De fitaovana avy any andafy daholo. Ny carburant ampiasana amin'izany dia avy any andafy daholo. Dia izay no nitenenana hoe maninona raha amboarina avy any Tamatave ilay izy mba tsy handaniana vola fahatany. Dia hoy izy hoe mbola misy lalana dix kilometatra avy ao am port mandeha any amin'ny RN deux any, rehefa vita io dia izay vao amboarina avy aty avy any Toamasina mankaty Antananarivo satria fantatry ny monsieur le ministre mihitsiny fa dépense, fahadisoam-fanapahan-kevitra, fandaniam-bola fahatany ny fanamboarana an'ilay izy avy aty Antananarivo mankany Tamatave izany. Momba ny fandriampahalemana, fantatra izany fa manerana an'i Madagasikara betsaka an'ity resaka problème ny attaque na eny an-drenivohitra be dia be ny attaque ka ny zavatra tiako ho tenenina amintsika zany a dia nampanantena ireo zandary, miaramila sy polisy fa hiezaka hiara-miasa amin'ireo a solombavambahoaka ireo a, nisy adin'ny solombavambahoaka koa hividianana moto, hividianana hanamboarana trano ho an'ny Poste avancé zany a, mba hahafahany ireo zandary sy miaramila sy polisy a miparitaka manerana Madagascar, ary ny zavatra niteneniny tao moa somary nasiantsika ihany ny resaka tao a, satria ny olona mitaraina dia poretina fotsiny a, ampiasana tsindry hazo lena angambany zay ny azoko itenenana azy a, satria naninona tsy avela hiteny ny ao am-pony, tsy avela hitaraina ny vahoaka malagasy amin'ny zavatra manjo azy izao fa ezahana te havadika politika le izy ary tao moa no nitenenan'i ingahy honorable député Jean Jacques avy any Betioky ny niteny tamin'ireo ministra anankitelo mirahalahy mianaka ireo hoe mba jerenareo avy aiza ny olana, satria misy tenin'Andriamanitra zay miteny hoe loza izay niaviany fanafotoana, ka jerenareo iza no nahatonga zao fanafotoana zao, avy aiza ny olana, avy amin'ireo vahoaka mitarainareo ve izay manino moa ty itsipazanareo bomba mandratsa-dranomaso, sa avy amin'ny gouvernemanta? Raha ny tenin'ny iza moa anaran'iny honorable Jean Jacques, misy olona anakiroa nahatonga an'ireto olana ireto a, sao ireo no tokony jerevanareo a, minisitry ny inona moa ty, minisitry ny rano sy minisitry ny energie a, zany no zavatra nisy tao nafana ohatran'izany moa le izy a, fa ny valian'ny monsieur le ministre sangisangy le izy a, izay hita hoe tsy hita ny hamalinany zany resaka zany, fa eto koa aho maha lehiben'ny mpanohatra mba man zo fototra ny Malagasy lazain'ny lalàmpanorenana rehefa misy zavatra afaka mitaraina vahoaka Malagasy ary ambarako eto aza lany andro ianareo avy ao amin'ny force hoe misy ambadika politika io na ny fianakaviako na ny fianakavianareo na ny fianakaviantsika iaby isika mpianakavy rehetra eto Madagasikara mahatsapa maharary zay mampitaraina antsika io, ka zay koa no tenenina hoe rehefa nareo mba tonga mampiparitaka an'le olona mba miteny mialoha intelo ianareo vao manao an'izany. De nanamafy monsieur le ministre fa manao an'izany iry zareo, nefa raha zavatra misy a tsy de ohatran'izany ny zavatra hitanay a any amin'ireny a video reny a izany. De teo koa moa aho a niteny tamin'i monsieur le ministre hoe mivoaka tamin'ny gazety international ity raharahan'ny base a te hapetsaka any Dego io. De nanamafy monsieur le ministre fa tsisy zany, tsisy zany le izy monsieur le ministre, mandainga zany a le gazety international izany. Izay sy izay tompoko lahy sy tompoko vavy ny tatitra fohifohy izay omeko antsika momba ny resaka vokatry ny resaka nihaonanay tamin'ireo inona moa anaran'iny ministra anaky enina reo. De mbola hitohy moa ny tantara arakaraky ny problème social eny ihany no iantsoana ny ministra, mety hitondra tolo-dalàna koa izahay avy amin'ny fanoherana amin'ny ampiasainay amin'io 6 andronay io, ka dia misaorana ny vahoaka malagasy, misaorana nareo nanaraka. Ataoko androany ity zay lazain'ny lalàna amin'ny andininy faha-14 samby ho tahian'Andriamanitra antsika rehetra tompoko.